Vonona daholo ve nareo? Yo! Efa vonona zahay, vonona daholo ve nareo? Yo! Efa vonona zahay. Coucou daholo nareo rehetra rehetra any an-tokantrano any a, dia raikitra indray izany ny vidéo antsika manaraka. Iza no te hanan-karena tampoka? Aty amina compagnie S. Aty amina solution. Lainga izany fa vazivazy izany a. Vidéo antsika manaraka androany indray zareo a, dia andao indray ary tsika hijery an'ilay orinasa mpanamboatra vola. Ity vidéo ity a dia nalaina tany amin'ny TikTok tany a, any amin'ny faritra Eoropa no manamboatra anazy. Raikitra ve any amin'ny Euro Banknote isika mianakavy a, dia inona izany ity karazana zavatra ohatran'ny taratasy ity? Efa vitan'ny zareo potipotika be izany ilay taratasy, hitanareo ity taratasy ity karazana ny hanaovana taratasy moa zareo avy amin'ny alalan'ny hazo dia efa hain'zareo manamboatra an'ilay izy. Dia inona izao iny karazana ohatran'ny numéro mipoipoitra hafahafa iny, ohatr'izao izany ilay paozin'ilay vola rehefa avy any. Ary madio be a! Dia inona indray zavatra ohatran'ny mangirangirana hafahafa iny? Io ilay zavatra tsy haintsika iny. Fa mahagaga ry zareo ny taratasy anaovana vola, tsika moa izany efa mihazona vola daholo. Dia tsy afaka na alemantsika ary ilay vola dia tsy mety hoe offset print, ohatr'izao ilay izy izany. Na alemantsika ary izany ny vola ry zareo dia mahagaga fa tsy mety simba mihitsy a, dorana ihany ny fady aminazy. Dia ity izao no tsy haiko hoe inona ary ity karazana taratasy hanamboaran'zareo vola ity fa efa io moa izany io hitantsika io. Dia iny ilay izy efa miparitadritaka iny, 50 euros. Dia printer, karazana ilay fitombo-kase. Dia iny ity karazana silk screen printer ity izany ilay karazana ohatran'ilay timbre any amin'ny timbre paositra malagasy ireny. Dia io ilay zavatra mangirangirana io. 200 euros. Dia inona indray ny karazana ohatran'ny microscope. Io izany ilay, hitanareo ilay eo amin'ny faritry ny vola ilay ijerevana anazy ilay hoe vola sandoka sa vola tena hanina? Dia ohatr'izao izany ilay izy. Hafa kely koa izy izany an. Iny zavatra manify kely iny aloha tsy apotran-dry zareo ilay teknika ilay fanaovana anazy e. Fa ilay amin'ny ankapobeny fotsiny ny apotran-dry zareo ohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao ny fanaovana anazy. Ilay hitanareo ilay ohatran'ny printy kely hafahafa ataon-dry zareo iny e. Letterpress printer. Dia ito indray izany ilay karazan'ilay ilay manoratsoratra ao amin'ilay izy ao, ilay soratsoratra amin'ilay Iozen. Inona indray iny? Fa ohatry zareo mialohan'ny hidirana ato amin'ity toerana ity dia raha ny lazain'ny zareo aloha dia hoe feno caméra daholo manodidina rehetra rehetra e. Tsy possible mihitsy raha hoe handeha hangalatra ao amin'io toerana io satria tsy inona efa ataon'ny zareo tsara aro sady normal koa nge izany e, vola koa saro-pady ilay izy. Mitambatra be ohatr'izao izany ilay izy rehefa hoe ilay any amin'ny voalohany indrindra azoko raha azoko tsara. Hitanareo iny tonga dia lavalava be iny paozin'ilay izy e. Dia izao izany ohatran'ny hoe remarquer-n'ny zareo ilay izy amin'ilay hoe amin'ny tena vola normal ity sa mbola tena ohatran'ilay vola manalazy. Dia jereo tsara ange fa ohatra ilay eo amin'ilay mariky ny vola iny izao misy ohatran'ny karazana tsipitsipika iny dia efa hain-dry zareo. Ato amin'izay ilay mitetitetika an'ilay vola iny izany fa voatetitetika amin'izay ilay izy iny. Hay va re dia efa mitetitetika amin'izay ilay izy izao iny eto amin'ny faritra iny an. Avy eo indray ilay izy dia hitanareo ohatra zavatra karazana ohatran'ny maitsomaitso iny ilay mampiavaka ny vola amin'ny karazan'ny vola rehetrarehetra izany efa misy fomba fanaovan'ny zareo anazy. Dia efa akaiky ho vita izy ito an. Iny amin'izay fa tonga dia miainga any ny paquet paquet. Dollara dollara sa euro euro sa gasy gasy sa ventsa ventsa. Iny ô, iny ilay izy iny napotsany zareo iny tonga dia anaty sakaosy iny. Doraka mba ho any aloha handrombaka kely sohitrinay mba mahazo dollara anankiray a. Sa ahoana ozy nareo? Manao resaka alika ity sipa ity. Lasa ilay bibilina. Tapitra, vita ilay vola. Henjana ihany a. Nandrasana nandrasana ilay tômôbila tsy mety tonga aty an-tanàna ihany fa nankaiza ary iny efa hita hoe nivoaka tamin'ilay garage. Sao dia misy contact an'iny ambadimbadika any, soraty amin'ny commentaire dia mba contacteo aty aminako aty fa za mila S. Zay rangah fa mankasitraka anareo rehetrarehetra nijery vidéo antsika. Ho anao rehetrarehetra ami vaovao dia mankasitraka anareo izay ami vaovao rehetrarehetra. Ho anao rehetrarehetra ami rehetrarehetra namana hatramin'izay dia mankasitraka anareo mijery ny vaovao rehetrarehetra misy ato amin'ny YouTube antsika, ato amin'ny page-tsika, ato amin'ny profil antsika. Mankasitraka anareo rehetrarehetra. Dia mbola mamerina ihany koa za raha toa ka manana vidéo ianareo tiana partagena ato amin'ny YouTube, tiana partagena ato amin'ny page, tianareo partagena amin'ny TikTok na amin'ny Instagram dia afaka partageko. Marihana fa tsy mandoa vola fa gratuit daholo ny vidéo na sary tianareo partagena. Any amin'ny TikTok ry zareo dia efa mahatratra 3 minitra izao ny vidéo. Raha ohatra zany ka manana vidéo 3 minitra nareo dia tsy manina fa raha vao mihoatra an'izay dia lasa tsy mivoaka le feo fa 3 minitra ihany ny fetrany. Any amin'ny Instagram dia afaka mandefa vidéo lava be nareo fa tsy manina fa efa misy an'le fomba fa IGTV zay ny fanaovana anazy dia afaka mandefa vidéo lavalava. Zay rangah fa tapitra be lava lela be zahako amin'ny manaraka indray.